Izay misy ampitso. Tany, fifaliako, foto-pisiako. Tany, itoerany, ifaran'ny aiko. Tany, mampilamina ny saiko lalaiko. Toetr'andro, manorana, mafana, manonala. Toetr'andro, miova onenao isan'andro. Masoandro, tany, toetr'andro. Tompon-teny mahamasina andro. Na dia eo aza ianao fiovan'ny toetr'andro izay izay sy ny maro miroso amin'ny fanalefahana fiatrehana isan'andro isan'andro. Tsaratsika i Madame Vaovy Santé mahazo loka ohatran'ny rehetra rehetra. Ato indray isika hitodika ato amin'ny mpianatra avy any amin'ny météo. Izay ilay masoandro. Fantatrao moa? Masoandro ilay kintana lehibe. Antoky ny fahasalamana na ho an'ny kely na lehibe. Fa angaha izay ihany moa? Ny masoandro fototry ny aina koa. Izy ireny azo atao fitaovana trandrahana mba ho angovo azo havaozina. Ny olombelona anefa etsy andaniny tsy sasatra manimba ny taniny amin'ny entona mangeja fanana ka mampiakatra ny maripana. Andao ary hiaraka hientana fa zava-dehibe ny masoandro hanena ny tahan'ny entona hiady amin'ny fiovan'ny toetr'andro. Aiza izy izany e? Aiza izy izany e? Maina ny tany e! Maina ny tany e! Lany ny rano! Lany ny rano! Fa inona ny olana? Fa inona ny olana? Banana manino? Banana manino? À effet de serre! À effet de serre! Mitombo isan'andro! Mitombo isan'andro! Ity ny vahaolana! Ity ny vahaolana! Inona ary ny vina? Tontolo madio manomboka anio! Tontolo madio manomboka anio!